Raha mbola tia anao aho dia nararaotinao tsotra izao. Nanaovanao fikafika ireo karamantsika tsy hamono fo any aho. Malalako ô, diso paika anao. Izaho anie aky chérie. Dia mbola mankafy ny hisaraka aminao. Natao madama nahita mihitsy ilay hira teo, iza moa ny anaranao azafady? Sarobidy. Ie, sarobidy niaraka tamintsika teto amin'ny zana-pandaharana Singa. Misy hafatra kely ary ve ho an'ny mpanaraka ny fandaharana e? Misy coucou ve e? Coucou amin'ny mpivarotra rehetra aty amin'ny ala malagasy. Mankasitraka anao. Veloma! Misaotra, veloma. Malalako ô, diso paika anao Izaho anie aty chérie Efa namolavola ny hisaraka aminao Malalako ô, diso paika anao Izaho anie aty chérie Efa namolavola ny tsy hampody intsony anao. Ry rivotra ambadiky ny ala mba any ve dada malala lazao lazao refa Marina azy aho izany. Ie, nahafinaritra be niaraka nihirahira niaraka taminao teto an. Iza moa ny anaranao azafady? Malala. Malala tokoa moa ny anarany. Izao madame hitanareo izao an. Misy hafatra kely ary ve ho an'ny mpijery ny fandaharantsika na hoe misy coucou kely? Ie, manao coucou ho an'ny mpanaraka fandaharan'ny Dream In dia manao coucou ho an'ny rehetra izay tia sy manaraka ny fandaharan'ny Dream In rehetra. Mankasitraka anao ary an, dia amin'ny manaraka indray. Mazotoa miasa an! Misaotra tompoko. Dada malala tsy foko indrindra Laza laza ory fa manina azy aho izaho e Ry rivotra ambadiky ny alina mba any ve dada malala Laza laza ory fa manina azy aho izaho. Tsiny kely soroka aho namonjy sekoly namerin-desona. Mazoto miari-tory. Tsy maintsy manao. Enti-mody vaovao. Dia manam-peo dia manam-peo ity ranamana anankiray ity. Aleo aloha hipetrapetraka eto akaikinao eto mihitsy aho. Iza moa ny anaranao azafady? Odilo. Faly mahafantatra anao. Ny olona na be sy ny maro. Faly mahafantatra anao ary an. Dia raha misy coucou kely na misy hafatra ho an'ny mpanaraka ny fandaharantsika dia alefaso ary. Aondreo izay mahafantatra anah sy ry bandy akama rehetra coucou kely fa izaho i Petit ihany ity e. Mankasitraka an'i Petit ary an, dia amin'ny manaraka indray dia veloma ianao dia bonne journée. Misaotra betsaka mandra-pihaona nareo. Tsy misy fiatoana fa mianatra foana, cartable lamba be na feno boky sesehena, ianarana avokoa fa hoe mitondra soa. Ny lesona rehetra atao hay avokoa, atao tsisy fetra. Ny misondrotra kilasy no atao tarigetra.